Entina natsarana ny asan'ny miaramila sy mendrika hatrany azy ireo amin'ny fiarahamonina dia apetraka eto amintsika ny centre de préparation des forces ary any amin'ny volana aogositra no ametrahana izany araka ny nambaran'ny ministry ny fiarovam-pirenena tatim-baovao vola ravoavy sy tsy rakotoarson. Manoloana ny tranga niseho tato ato amin'ny fisiana miaramila sy zandary manao fanaparana amin'ny fampiasana ny basy amina sivily ary fitifiratena. Anisan'ny fepetra raisiny eo anivon'ny ministeran'ny fiarovam-pirenena ny fametrahana ny fitoeram-panomanana na centre de préparation des forces. Andalo eo anivon'io ivotoeran'io avokoa ny miaramila entina natsarana sy anamafisana ny fahaiza-manao. Ny centre de préparation des forces dia ny brigade d'infanterie rehetra, ny bataillon d'infanterie rehetra dia samy mandalo fiofanana sakijanona zany amin'ireny toerana ireny manatsara ny fahaiza-manao ny miaramila antsika. Ipetraka any amin'ny toerana any avarabaratra any amin'ny toerana fanaovana inty fanazaratena satria tsy maintsy ihany no metrahana an'izy zany. Raha ny fanazavana nentin'ny ministry ny fiarovam-pirenena dia any amin'ny volana aogositra no fahafantarany no ametrahana ny centre de préparation des forces.